Bon, zahay zany a dia zanak'olona tsy manan-katao, azo sokajiana hoe zanak'olona mahantra e, zay. Ny dadanay tsy nisy fidiram-bola, zanak'olona mahantra raha oharina amin'ny manodidina, na sakafo hohanina manahirana, any am-pianarana moa de tena fa menatra satria voaroakan'ny mpampianatra foana tsy mahaloa écolage, voaroakan'ny sekoly foana tsy mahaloa écolage, ny stylo anoratana tsy misy, ny kitapo rovitra, le hitanareo reny kitapo sanjify reny, taloha mantsy misy an'ireny kitapo sanjify reny de loaka ny vodiny de mivoaka amin'iny stylo iny de mamantana very. Na zany fahoriana tao amin'ny tokantrano nisy anay zany e, sakafo hohanina moa defa tsy mihinana ny sakafo ze fihinan'olona rehetra. Ianao raha va mianatra, ny mpiara-mianatra aminao tonga de mivantana sakafo masaka miaraka amy sakafo matsiro, anao vao miditra hoe avy mianatra, vao eny am-bavahady anao mbola maheno an'le sahafa maneno manofa vary, rabôfy manofa vary, kivy ratsy mihitsy ianao, andro midi, noana avy am-pianarana, rabôfy mbola avy nikarakara nitady hohanina androany a, zay vao nahita amy 12 vao tafody an-trano nahita sakafo hohanina, vao manomboka manofa vary, vao miditra am-bavahady ianao de efa fihaona sahafa no henonao, kivy, nefa ny namanao mpianatra vao tonga de ao an-trano tonga de mihinam-bary ohatran'izany. Eh, de mba nitaraina am'ty dadanay ary zahay hoe raha mba any dada re fotoana mba mana mba hiala am'izao fijaliana zao fa tena efa menatra any am-pianarana, sakafo hohanina tsy ohatran'izao, de miteny le dadanay, zaho de manome toky anareo zanako fa raha izaho no mahazo vola eo, miasa eo mahazo vola, dia esoriko amin'ny zavatra hitarainanareo zany ianareo, hozy ny dadanay tamin'ny fotoana io. Enga anie, enga anie anao mba hivavaka anao zay mba hahita asa anao, hahazo vola be anao, mba hiala am'tiky fijaliana ty fa mafy loatra fijaliana iainantsika zao. Ao an-trano zany e, na seza ipetrahana tsy misy, sakafo, vilia, vilany, misy sotro roa, fourchette zany ma de efa tsisy fa misy sotro tsy ampy de ino no fandimbiasana hihinanana ao an-trano. Nandeha ny andro, nandeha ny volana, nahazo vola be dadanay. Nahazo vola be dadanay, ah nahazo vola be hono dadanay, nipoaka tamina PMU zany izy, reny hanina reny no nipoaka tany amin'ny loto tany de nahazo vola be mihitsiny, rehefa nahazo vola be izy a, faly daholo zany zay ka zay maromaro zanakao, maro be zay zanakao zany. Faly daholo zany zay hoe oh afaka amy fijaliana tsika ty fa nahazo vola dada, nahazo vola dada, nahazo vola dada. Inona na hozy nareo ny zavatra nataony? Tonga de 4x4 no vidiny a, nanamboarany piscine eo an-tokotaninay a, nividy salon be a, Namboariny tamboho le tranonay a, misy piscine, nampidirany mpikarama zaridaina tsara be a, Nividy 4x4 izy mbola miampy an'izay tôbila luxe be zay a, eo gaga za, fa ahoana? Tsisy resaka ny fitaovam-pianaranay, tsisy resaka le sakafo hohanina ao an-trano sy le fourchette sy le sotro tsy ampy ao, tonga de reo zavatra reo no vidin'ny dadanay, gaga za, fa ahoana ty? De le zandriko reo a, de tsy haiko mihitsy hoe inona ny ao amy tampona, inona ny sainy fa nanao bravo mihitsy reo hoe miadana tsika e, miadana, nefa ny sakafo hohaninay zao mbola mitohy foana zay mihinana anana, fa nanamboarana lany nanamboarana piscine sy nividianana tôbila lay vola azon'ny dadanay. De gaga an'ireto zandriko za fa ahoana reto zandriko reto, ny kahie tsy misy a, ny stylo tsy misy a, kitapo rovitra, sakafo tsy miova na ny laoka aza mbola anana foana, anana sy voanjo foana laokanay fa 4x4 no de vidian'ny dadanay miaraka fanamboarana piscine eo an-tokotany a. De gaga za. De nanontany anareo zany fa ahoana nareo no raha, ianao koa de tena tsy tia fivoarana zao tsika zao, manodidina atsika zao tena gaga atsika daholo hoe oh, mivoatra be ny fiainandreo. Hanina hoa hanina tsy nividina, mivoatra be ny fiainanay hoe hanina tsy misy, mbola anana foana ny laokanay amin'io a. Aterina amy tôbily zay mandeha mianatra any am-pianarana, gaga daholo ny mpampianatra any am-pianarana, mpianatra rehetra oh, nandeha nianatra, tsy mahavoaloha kolazy. Gaga ny hatramy talen-tsekoly hoe fa ahoana reto ankizy reto aterina tômôbily reto a, 4x4 be luxe zany nefa tsy mahavoaloha kolazy ny reto ankizy reto fa ahoana. Mindrana stylo zay any am-pianarana se tsisy stylo a, de latsahan'le mpianatra hoe eh, reto aterina 4x4 foana nefa na stylo ianarana tsy misy. Rariny be le izy raha ohatra hoe zany a no ataon'ilay mpiara-mianatra aminay, fa henatra, henatra, henatra tena efa tsy eran'ny aina intsony a no nahazo anahy tam'izany, fa reto zandrako reto de tena hoe tampina vendrana, tsy tenenako ratsy hoe vendrana, de tena vendrana faratapony. De rehefa mihinam-bary amin'ny mihinam-bary mitaraina amizay, mihinam-bary tsisy laoka, mihinam-bary tsisy hanina, de ah, tena tsisy any eh, ndana hoano le piscine etsy fa io mantsy ny contre, satria zareo mantsy ny contre anahy daholo le zandriko. Ianao de tsy tia fivoarana, olona tanàna zao, ny endrika ivelany zany ao ny important amitsika ato an-trano, Fa tsy endrika mandeha par étape ny fiainana zany hoe bon, milamina ny ara-tsakafo a, milamina ny any fitaovana atao tokantrano a, zay vao mandeha amin'ny étape hafa. Fa tsika ato a mihinana anana isan'andro a, stylo ianarana tsy misy, ny akolahy tsy voaloha, de andeha hilingilingy hividy 4x4 hanao piscine ery an-tokotany ery. Mba normal ve zany aminareo? Ah, de tsy hita mihitsy hoe seza tsy misy ao an-trano, seza isakafoanana. De hozy le tantine anay hoe ah, ndana mandeha mba mindrana seza any amy zareo any, amy seza any amy zareo ary ambadika ary ao, 4x4 misy an-tokotany, de piscine misy ato an-tokotany, de handeha hindrana seza atsy amy ravao atsinanana atsy. Logika ve zany aminareo? Fa tena tsy haiko e, fa tena tsy haiko mihitsy hoe ahoana ny fomba fitondran'io dadanay ny fiainanay a. Fa de zany ny zavatra niainanay a. Ty hoa tsy ray mahay mitantana, tsy natao raim-pianakaviana mihitsy ny ty rainay ty eo fa de tsy haiko e, tsy haiko tsony, tsy haiko tsony zany ny miteny anazy.